Ohabolana toko voalohany. Fitarian'ny teny. Ny ohabolan'i Sôlômôna zanaky Davida, mpanjakan'i Israely, ahalalana fahendrena sy fananarana ary ahafantarana ny tenin'ny fahalalana. Ahazoana fananarana mampahendry dia fahamarinana sy rariny ary fahitsiana. Anomezam-pahendrena ho an'ny kely saina ary fahalalana sy fisainana mazava ho an'ny zatovo. Aoka ny endry hiaino ka hitombo saina ary aoka ny manam-panahy azo fitariana tsara. Ahafantarana ohabolana sy fanoharana ary ny tenin'ny endry sy ny teny sarim-pantarina ataony. Ny fahatahorana an' Jehovah ny fiandoham-pahalalana, fa ny adala manamavo ny fahendrena sy ny famaizana. Fananarana tsy hikambana amin'ny mpanao ratsy. Anaka, mihaino ny anadrainao ary aza mahafoy ny lalandreninao, fa fehiloha tsara tarehy amin'ny lohanao izany ary rado amin'ny vozonao. Anaka, raha taon'ny mpanota ianao aza manaiky, raha hoy izy andeha hiaraka sika ary aoka sika hanotrika handatsaka